TV Plus Madagascar, toujours vouloir plus. Kam folo ora marena tolo ny tsangany loza ny zoma raika amin'ny 20 Desambra 2020 lasa teo samy fandrombaka hazo ny titetezana ireo fiara roa ireo ireo mponina ity antoerana latsaka ny anaty rano ity fiara mpitatitra mpandeha dimy no maty tsy tafaty any anaty rano iray amin'izy ireo hita faty fa ilay mpamily kosa niala ilay fiara ary avitra ny raiky voatovy tandrefa kepon helibe zany tadiavin'zare hombyzare roa de raiky ity zany atraka ny tantaran'olo tsisy frai zany raiky ke latsaka ilany tatsimo zany izy tatsimo de nisy vaiavy zany anakiroa samy mitaiza jiaby zare roa havotro zare sy ny zanaka zare hafoto de nakidimy amizay zany tsy avo de chauffeur havo jusque zay zany mbola tsy hita naifitra aminazy fa raiky ny hita efa tsy hita hatramizao a ea mbola tsy hita dimy ny maty de raiky hita de efatra mbola tsy hita mbola teo mitadiavana ireo razana ao anatin'ny rano ny ankamaroan'ireo mponina manodidina ity toerana ao kosa ny milaza fa mpandeha telo amin'ny folo no voasoratra ao anatin'ny manifold dimy amin'izy ireo no hita faty fa ny mpandeha fito aminy kosa mbola tsy hita popoka misy kosa ny milaza fa nanao surcharge ity fiarapitaritra ka tsy fantatra ny tena isan'ireo mpandeha maty tamin'n'ity loza mpifamoivoizana ity le katikaty fatafito tamin'ny pon le raiky minibisy fitandrefagna mbola niditry fogna teto amin'izay zany fanojy tonga de efa niary sady niary amin'ny divisionnazy zany le minibisy sy ndraiky katikaty tonga de efa latsaka amin'izay zany le minibisy latsaka tagnatin'ny tambany tamin'ny pont tonga de namatagna tamin'izay zany leha katikaty lasa nandika izy tao latsaka tambany de firy olo tsy hita tsy hay le olo tsy hita satria maromaro olo tagnatiny tao zay tsy agnisany tagnatiny fa de olo nenagna olo tagnatiny nenagna azy fa mbola maromaro olo akagny e agnatiny igny fa tsy hay le isany ino ataonareo eto zao zay oto mbola mizaha le olo tsy hita ragnomaly avotra soamantsara kosa ity tovavy kely fa ny zandriny sy ny reny de tsy hita faty any anaty rano mba zato de nagnanjay avytany foinay atao tsy ampy izigny tsy ampy ana ozigny zare mitikina fomo alainay ho foina nitikiny koa zahay tsy natanjareo amin'le sisy fanteran'olo angalagna vola mo amin'le fanterany zaza madiniky re tsy hitako amin'izay fomba filatsahinay te fa zahay latsaka nahasofono ananandona nisy raha fandona zoa mo tsy hitako sy tia zaha magnamboko misy olo very mbola tsy hita tsy voavahako e isany le hasokono mamako sy ndraiky zanjiko fô zany le tena haiky mamanao zanjinao very efa tsy nisy arofanina ity tetezana ity talohan'izao loza raha ny hita ety antoerana lehilahy iray tokony ho 50 taona no hita faty tao anatin'ny tatatra teto amin'ny fokontany Ambohimanarivo Antsirabe voalohany ny sabotsy arivo tsy mponina eto amin'ny fokontany ity lehilahy ity raha ny fanazavany sy fokontany eto an-toerana tsy fantatra araka izany ny tena antony nahatonga ny fahafatesany fa raha ny hita tamin'ny vatany kosa dia misy ratra ny masony ary mangana ny lamosiny raha nitatitra avy amin'ny mpitsabo isy olona tompony tambaro io zany tovolahy io ijerovary nahitan'la maty tao atata tatao izy dia niatso avy etrany fotsy volo somary solasola io a manao kraze le bras tsara mihitsy izy tao atatatra zany hoe ny rano zany any mandano any ambaniny any fa izy tsy difitry ny rano akory betsaka ny olona nandalo teo a tsisy mahafantatra azy na dia nyray aza na izay keo ara tsy mahafantatra ny olona io mihitsy itoerany ity toerana mangina azy lazaina hoe point noir ihany ty raha diniana amin'ny lafiny anankiray a fa fandalovan'ny olona sahirakirana any keo izy ny olona mamo sy ny sisa dia tsy fantatra ntsony hoe inona ny tena mahavoan' le olona amin'ity toerany ity to tonga teny any toerana avy an-trany moa ny mpitandro ny filaminana nanao ny fanadiadiana rehetra mahakasika iotrango io tranga iray tsy fahita matetika no niseho teto mananjary sy ny herinandro lasa teo rendrika tany an-dranomasina nandritry ny efatr'andro ity mpanarato iray avy eo ambaro ity
maro ny sedra no lalovana tao anatin'izay raha ny voalazany. Tany ampilao manakara no nahitany olona azy velonaina tsomantsara saingy reraky ny atsika sy ny anohanana satria nanorana foana ny andro nandritra izay fotoana izay zaza manetitra io agnasikana ny amin'izany dia nanangan-tay io aiko nanangan-tay izany aho laya bosety dia aiko tao nandanatasikanana be tany dia mafy mafisana fandanana tamin'izany mafy be dia mafy be izy avy taloloha tany aho mbola sy nahitany mananjary izany mbola sisy alany mananjary Si et je suis allé à la maison. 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 Chatini ulla unbella mapka manakashi amizi andran mashnang na dematis mesimba mishi e miboka yizim tenga baz nufi nefa zan shishtam na men fatukisha nao men fumataza kana dem tundrayeva nao de smesim tenga mika vadko roiska de mandal mtumang miyao nefa sengatun fuku Tsinana dia nitondra fisaorana ho an'ireo rehetra ny karakara ity avany ity ny ampanjaka eto amin'ny trano be Satrokefa misy vahoa mangataka fanampinina avy amin'ireo namana sy malalatana ihany koa izy ireo satria mbola tsy afaka hiasa ity mpanarato ity no ny vonana azo azy ny vadiny raha teo mitondra vohoka misaotra ny vahoaka ny manakara indrindraindrindra zareo ampilao izay nagnano izy zavatra ny karakara ny zanaka izy avilay Isany antony mahatonga ireo voafonja sasany hamery keloka ny fanilikiliana ny fiarahamonina azy ireny aoriany ny fivoahan'ny fonja. Sarotra nefa ny fanabeazana azy ireo ao anatin'ny toeram-panarenana mandritra ny fotoana hijanoan'izy ireo anatin'ny fonja. Ilaina noho izany ny fampandraisana andraikitry ny fiarahamonina amin'ny fahaizana mandray sy miara-monina amin'izy ireo aoriany izay fivoahan'ny fonja izay. Nisy noho izany ny atrikasa fampafantarana ny zon'ireo voafonja nandritra ny fankalazana ny andro maneran-tany ny zon'olombelona ny 10 desambra teo teto Ambatondrazaka. Anao an'izay loha hevitra izay izany no niadiadiana taty nilazana fa tsy tena fahafantarana ny olona hoe ny toerana famonjana dia toerana fanabeazana toerana fanomanana sahady ireo voafonja ireo a iverina any amin'ny fiarahamonina
rehefa vita ny fiepotoana na mijana azy ireo izay izany ny tena tanjona tamin'ity avo aty a ary ny ezaka izany a nampafantatra andreo olona ireo a fa rehefa miverina eny amin'ny fiarahamonina izy ireo dia noho izay fanabeazana azo izay fitazana azo tao amin'ny toerana famijana izay a dia mety izy ireo mihitsy ary zany ilay olona hitondra fampandrosoana anampy ny fiarahamonina izany a amin'ny fampandrosoana ny toerana misy azy dia izay zany ny anatanana hoe tsy tokony ahilikilika foana ireny olona voafonja ireny a fa isika fiarahamonina mihitsy a no mandray azy a sy anampy azy a mba hiverina indray a ao amin'izay toerana misy azy izay a hiverina amin'nyzony teo aloha talohanyna ho atsaraina sy afianganana ny fomba famoahana entana eo anivon'ny orinasa SMMC eto amin'ny seranan-tsambo ny Tomasina manomboka izao atao manaraka ny teknolojia ilaina amin'ny seranan-tsambo lehibe maneran-tany ny fikirikirana sy famoahana ireo entana ivelan'ny kontonera eto amin'ny seranan-tsambo ny Tomasina mba tsy ampiasa taratasy be intsony amin'ny famoahana entana. Hampianana ny fotoana lany amin'ny famoahana entana ihany koa no tena tanjony sy antony raha ny fanazavany tompona andraikitra araky ny efa nambara teo foana aloha zany a ty fifanarahana ty de hoentina anatsarana sy anafainganana fomba fiasa eto amin'ny seranan-tsambo indrindraindrindra eo amin'ny conventionnel zany marchandise conventionnel amin'izay mba manana fotoana bebe kokoa ny mpanjifa eto amin'ny seranan-tsambo afaka manara-maso ny entany sy afaka mamoaka ny entana zay tiano avoaka amin'ny fotoana aingana zay tokony anaovana an'izay miditra amin'ny resaka digitalisation zany tsika zao dia materialisation koa zay hoe tena hialana ezahana hialana tanteraka zany a fampiasana taratasy betsaka fa ny mba ampipasy ny information atan zany a zay no tanjona an'ity zavatra ity mba analefahana amin'ny procédure zany amin'ny famoahana entana. On parle de numérisation, de digitalisation des procédures et dans le cadre d'opérations portuaires, lorsqu'on parle de digitalisation, de numérisation, on augmente l'efficacité, on augmente la qualité de service aux usagers et on augmente aussi, on améliore la redevabilité. Donc pour ceci, pour toutes ces raisons, je suis très content qu'on ait pu signer ce partenariat et je suis sûr que c'est le premier d'une très longue série. Je vous remercie. Ny totosaina tamin'ny sabotsy lasa teo teto amin'ny hôtely Marina Beach eto Tomasina ny fifanaovan-tsiny mpiara-miasa teo amin'ny orinasa SMMC izay misana ny entana ivelan'ny kontonera ao amin'ny seranan-tsambony Tomasina sy ny orinasa Gasnet amin'ny fametrana ny tanjona io. Ny trangana fanafiana amin'ny tampidina teto amin'ny stera fokotany 11:45 bis androany maraina jolay misa telo no saikanafika kasy point iray teto an-toerana saingy nisy natsikaritra izy ireo ka niantso ny mpitandro ny filaminana avy atrany voatonga nefa ireo mpitandro ny filaminana direkitra ny fifanjevonana sy fifampitifirana teo amin'ny rotonta ary naharitra minitra maromaro. Vokany jolay ray no voatifitry ny mpitandro ny filaminana ary maty teo io ary polisy misa telo kosa no voatifitry ireo jolay ary naratra mafy firana teo amin'ny polisy ny jolay teo amin'ny sidera androany maraina noho ny fanafiana amin'ny tampidina nataona jolay telo raha fahafantaranay azy polisy telo no naratra noho ny fitifirana avy any amin'izy ireo a ray vo amin'ny feny fahisorana moa andriamanitra tsy navotolana ary ny anakoroa kosa voatifitra ty amin'ny tratrany zay isorana koa ny fidoram-panjakana amin'izay fotoana ny amin'ny anomezany ministry ny filaminam-bahoaka gilet pare-balles amin'ny polisy fa raha tsy nisy an'izay dia asa zay ratsy ny andra teto tao anatin'izay fampitifirana zay moa dia lavi ny balan'ny polisy kosa ny jolay anankiray ary ny roa mbola karoana amin'izao fotoana miaraka amin'ny fitaovam-piadiana zay iverina fa mbola ny aminy satria raha nitifitifitra zay nisy a dia iverina fa tsy hobasy ray teo amin'ilay jolay lavo teo amin'ny fifampitifirana io ihany a no tao mampatsiahy entony amin'ny fanamby izay natao fa izahay polisy pirenena dia anao ny ainay tsy ho zavatra hamongorana ny jolay mpanafika amin'ny tabedina eto Tomasina mba hahafahantsika mifety anaty filaminana ary tsitsitsy manana fitaovam-piodina ny jolay izay koa manana vonona izay ary vonona izay sy ny lehibe anay a mba hiarovanay ny ainay a hiarovanay ny ainy vahoaka hiarovanay ny fananam-bahoaka isaorana ny mpanome loranom-baovao satria
ni natonga na tena toerana dia fa eny melofa isy fanafiana teo amin'ny toerana io ko dia miantso ny rehetra trany ya raisalam ni commissaire central amin'ny commandant FIP amin'ny Uira satria ni opération tanana moa ni Uira no nitarika azy niaraka tamin'ny service ni police judiciaire mety misy metetra hoe tsy otsony zakamainty dia malemy police tsia police mitovy aminay le zakamainty teto ireny ary zahay eto toerana koa dia vonona hanao ny asanay araka ny tokony ho izy. Mbola manaraka fitsaboana eto amin'ny hôpitaly Benito Masina moa ireo polisy miisa telo izay voatifitra ireo amin'izao.